Fonjanna fianarana aho dia nanao an'io ara-malagasy io ary tao ny fanketana isilay vadiko. Ny zavatra tiako amin'io asako io izany a dia ny manao finition. Ny anarako dia razanantselon'ny Napolety. Efa taonay izany ilay ara-malagasy efa nataon'ny ray aman-dreninay taloha dia vao nodimby asanay aty aoriana. Tena tiako io asa io a satria efa asa hatramin'izay nahazatra anay. Somary sarotra ny akora nefa tsy maintsy miasa zahay. Izay avy any ambositra. Ny karamanao taonay eto dia ara-malagasy no asa ivelomanay eto. Fito ny isan'ny zanako. Ny iray manaraka nahatỳ Tamatavy ny enina any ambositra. Telo taona izay nahatongavana eto a tamin'ny enina amby folo sy roa arivo. Zavatra mampitebiteby ahy zao hoe ho vitako ve ny fianaran'ny zanako sy ny mifatrano aty Tamatavy. Rehefa tsy mianatra fitahiana dia manaraka amiko mivarotra. Tiako fitazana zanako izany dia la manoro lalana azy amin'ny fahendrena mahay makasitraka olona hanaja olona. Raha salama ny vatana dia tena mandeha ho azy ilay fiainana. Fa ilaina ihany koa iadiana amin'ny mikraoba maro samihafa. Zavatra mba tiako izao a dia ny mihaino tantara. Mba misy fananarana toro lalana isan-karazany. Rehefa miasa iny aho a dia manao volo chignon. Fa rehefa mba mifetifety indray a dia mba mikiraviravy ny volo mandeha miangona na misy cérémonie atao.